sy tompovavy, misaotra anareo tonga mihaino ny fandaharana efa ifanaovantsika isan-kerinandro, dia ny fandaharana fotoam-bita tsy mahaleo ny sampona. Renareo ombieny ombieny efa niezaka mafy dia mafy aho. Nataoko ny asa kely sisa tsy maharay latsaka fahefany ahy amin'ny pasitera sy ny mopera satria ny asako dia mitory, mitory fa izao no tokony ho lalana ombana ary dia manome baiko dia manao sonia amin'ny zava-dehibe dia avy eo mandeha any an-dafy. Izay ny asako. Fa ireo nomeko baiko rehetra rehetra any no angamba sanatria no tsy mampandeha ny raharaha ka noho izany dia hamafisiko. Mba ajanony re. Eny e, manararaotra tsy maninona fa aza dia manararaotra loatra ka ny resaka androany dia momba ny fananantany. Ny fananantany io dia zavatra mahasarotiny ny Malagasy. Zaho tato ato rehefa nandinika ny tenako dia efa metisy sinoa aho, mitovy mihitsy ny endrikay sy ny sinoa, reo zany angamba cousin. Tsy mampaninona ahy mihitsy ny sinoa tonga ry zareo satria tsy tokony hoe handindizan'ny alika fotsiny ny tanintsika. Tena sady io anie tsy ho batain-dry zareo lasany any e, mijanona eto Madagasikara. Izany hoe efa azo antoka aloha fa potipotika, potipotika ny zavamaniry, potipotika ny zava-drehetra. Potika ilay tany e, tsy azo ambolena intsony. Koa hitanareo ao anatin'ny fandaharana mazava ny momba ny société civile ny, zaho anie ny an'ny fiangonana fa ny tsiny kely ny mpiara-miasa amiko, zaho hidiny zareo anaty trano fitaratra, hidiny zareo any amin'ny palais. Zareo ihany no miresaka amiko. Ny filazan'ny zareo dia tsara daholo ny fandehan'ny raharaha. Ka tsy hitako. Any zareo ianareo no tokony hirotaka, any ianareo mpanohitra no tokony hanao an'izany. Any, tena malalaka be, any ianareo no mpanohitra no tohero. Za zao takiana hoe ataovy mangarangara ny 4000 permis fitrandrahana. Zany tsy azo atao mazava sy mangarahara e! Sao reny mpanohitra indray manko zany dia izy indray no mitarika olona any amle perimetre 4000 ze trandrahana. Zany sy zany tompoko. Eto aho mandrara ah tsy azo atao ny manapoaka tsipoapoaka. Nefa moa ireo cousin sinoa dia mitondra ny tsipoapoaka. Ka tsy maintsy misy ihany ny mahazo manapoaka tsipoapoaka. Eto aho dia efa impiry aho no niteny fa tokony Tsy amidy ireny akanjo maramila ireny. Na zany na tsy zany, firipoko tonga eto an-tsena. Mpanao gazety ihany no tsy maintsy enjehina amin'io. Fa sisan'izay, mahazo mitapy an'ireo nareo e! Raha mbola zany eto, izaho miteny aminareo, 2018, any vao tokony hiresaka tsika. Ka dia izay, arahana fotsiny izy fa ny asako aho mpibaiko, mpanao sonia, mpitsangatsangana any an-dafy. Ary manome ny torolalana. Izay tsy manaraka an'izay dia ataoko ahoana moa? Ny sefo fokontany, inona kay no tsy hivorivorianareo mba manapaka miaraka amin'ny olona momba ny tany? Ny tany hoa efa hatrateriko mihitsy, tsy azo amidy. Fa nanome baiko aho fa tsy azo amidy amin'ny vahiny. Fa le vahiny sinoa azon'ny minisitera miady tany omena Sehatra mba hahazaka ny zom-pirenena malagasy. Soamahamanina, sinoa no nahazo ny tany. Saika very maina ny Malagasy kely mpitrandraka. Nandritra ny herinandro maro ny tolona natao. Bealanana. Mbola ny sinoa ihany koa no nahazo ny tany ao Bevalala. Hitrandrahana bauxite d'aluminium. Betsiaka. Mitrandraka volamena ihany koa ny sinoa. Tavela ihany koa ny Malagasy. Ny any Mananjary na ny any Matsiatra Ambony, ny any Port Bergé, tsy mbola nisy fanjakana nalaza nivarotra ny tany tamin'ny sinoa raha tsy izao fitondrana izao. Tsy diso velively ireo vaovao rehetra ireo. Nihoaran'ny sinoa ny fampiasam-bolan'ny frantsay teto Madagasikara. Zava-bita tsara dia tsara vitan'izao fitondrana izao izany. Hatreto, mbola maro ireo sinoa ireo no mitrandraka, ny sasany nahantona fotsiny ary mbola nilaza ny hiverina amin'ny fitrandrahana tsy ho ela. Tsy mivarotra tany amin'ny vahiny ny fanjakana, hoy ny filoha, saingy lasan'ny vahiny ny ankamaroan'ny tany mamokatra rehetra. Tantsaha tsy manana na iray dia aza no betsaka eto amintsika. Izay no fitiavako ny mpindrahalahiko sinoa ary ny. Ireo vazaha izay efa nahazatra, izy ireo dia tsy manome vola ato filafilany eo aho. Ka za ny hevitro dia tsotra, sôsy, sôsy, ka ze maty any maty, fa sôsy, sôsy. Ka ianareo mpanao gazety ze misangantsangana ny asako momba ny sôsy, ah azafady, tena tsy mifaditrovana mihitsy ireo zandary akamako ze miara-mitondra amiko, satria raha manavaka mihitsy dia reto akamako, reto tsy akamako. Misy gendarme zao ho samboriko satria tsy nanaja an'le maha akama. Izany rehetra rehetra izany samboriko ny député. Tsy maninona izany. Mampandroso ny firenena izany mba azahoantsika vola zao ny tanjona. Ze maty any maty. Misaotra tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny heriny indray tsika mihaona.